Ya! Tonga soa eto indray, tonga soa. Vao mainka indray aho faly amin'ity alatsinainy ity satria inona ny antony? Avy ny orana. Avy orana ô! Avy ny orana dia sambatra sy faly ny zavaboary fa mahazo rano indray izy. Ity misy hafatra ho an'ny kamolahy, ry kamolahy no manao an'ity hafatra ity sy ny tendan-kanina. Maninona hono ny liona, ny liona tsy mihinana afa-tsy hena? Hum? Tsy mihinana afa-tsy hena a! Dia tadidio nefa ny ahy fa ny omby tsy mihinana afa-tsy vil fa ny omby matavy. Inona ny anton'izany? Ny omby hono matavy fa ny liona en forme. Ity indray mbola hafatry ny kamolahy. Raha ny bisikileta sy ny mandeha tongotra hono a no mahasalama, an'ny kamolahy ihany ity a, Dia ny mpiasan'ny jirama no tokony ho ela velona indrindra sy ny fakitera. Izay mbola hafatra fa manaraka indray a. Misy hafatra anankiray indray ity. Ny trozona na ny baleine milomano ao anaty rano mandritry ny andro, milomano foana ny androtokom-piainana dia misotro rano nefa ny firy taonina ny lanjany. Ry kamolahy ihany no mahita an'izany e. Ny ny bitro indray a, tsy mba efa tsy mihinana bozaka de misaoty de misaoty 15 taona ihany ny faharetany, nefa anie mihazakazaka sy misaoty, 15 taona, tadidio nefa ny sokatra, ny sokatra kamo a, mandeha miadana kely a, tsy misy afa-tsy ny matory ny ataony amin'ny fiainana fa dimy amby 500 taona izy mbola velona ihany. Inona zany lesona azo tsoahina? Aza manao an'izany kamo ka! Aleo mampiasa vatana ihany de mampiasa an'itony, mampiasa an'itony a fa tena mbola eo foana anie hoa ny corona e! De efa maromaro indray ny olona manodidididina eo a, manodidididina eo voa, voan'ny corona, manodidididina anah ohatra, maromaro izy eo voan'ny corona eo, dia tsy mbola nanao vaksiny koa zareo aloha mazava loatra, Tonga indray ny vaksiny a, misy 300 angamba ny habetsany ao indray izao tonga tamin'ny tamin'ny zoma, tsy tadidiko fa betsaka, dia mbola misokatra ho antsika foana re fanaovana vaksiny a, fa rehefa mihabetsaka isika ny manao vaksiny a dia mihamihena ny corona dia miresy, rehefa mihabetsaka isika mbola mampiasa an'itony sy manao elanelana iray metatra sy mampiasa ny geste barrière dia miresy ny corona. Ka noho izany atsika ny mieritreritra tompoko a, dia avela tsika aloha handinika inona ny nitondrantsika an'ity fiainana ity, mandeha direct amin'ny facebook tsika, mandeha direct amin'ny youtube tsika, amin'ny pejin'ny Torake sy amin'ny pejin'ny Nirimage. Dia efa mahatratra any amin'ny 208 mille eo angamba ny abonné a. Raha tsy diso diso eo aho fa ameko exact izy rehefa avy eo, de dikan'izany mbola misokatra ho anareo zahay a, mbola misokatra za hoa falifaly foana, falifaly io io io, amin'izao fotoana izao avy ny orana, faly ny zavaboary, faly, mba mihena indray io setroka io a, mihena ny aretin-tratran'ny ankizy sy ny marefo retraretra, zany ary no ela tompokolahy sy tompokovavy fa andao itsika aloha hiaraka hitsiky, hifaly, hihomehy, miaraka amin'ny Torake, miaraka amin'ny Fohy e, Nirimage, ndao ary! Likeo, commenteo sy adoreo ny Torake miaraka amin'ny Facebook. Atolotry Nirimage ho anao. Torake. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho mandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Hitako ny lalana hoe akaiky io e! Courage lah e! Dao lesy hiverina! Efa aloha e, efa aloha ao e, oui. Eh Ben! Lavitra loatra efa maizina ny andro! Ao lesy Ben! Tragno mazava misy jiro. Aty akoho daholo, haingana lesy e! Izy ireo. Mandroso aty am mazava. Ary mazava be ato aminareo eh! Normal zany fa iah mampiasa mibaliaka ao am 600. Home 600, jiro ahantona roa, jiro tube roa ary jiro misy détecteur de mouvement iray. Ary mbola misy fahitalavitra 32 pouces HD koa an! Mbaliaka, mamiratra ny hoaviko. Ah! Professeur! Professeur! Professeur Rakotomahiratra! Rakotomahiratra! Ela be anao tsy hita. Mila anao ny fiarahamonina, ny fokontany, ny fiangonana. Aiza ianao? Manao fikarohana tsy voaboaka mihitsy aho. Ah? Tsy tsy mivoaboaka mihitsy aho manao fikarohana. Hay, manao fikarohana. Fikarohana. Ianao kosa aloha dia reharehanay mihitsy e. Ha? Reharehanay mihitsy. Tena tena marina zany reharehanay. Zava-dehibe zany fikarohana zany e. Reharehanay zava-dehibe ka. Reharehanay mihitsy. Manina? Reharehanay mihitsy. Hay a. Reharehanay mihitsy. Hay, averiko hoe reneanay, reneanay. Haiko hoe reharehanay. Ie. Dia aiza ianao no tsy hita? Tsy hita manao fikarohana aho. Hay moa efa noteneninao teo za manao fikarohana. Za mandehandeha, mandehandeha aty aho, mandehandeha aty dia iny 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 andehandehanako aty mandeha manao fanatanjahantena. Maninona? Fanatanjahantena. Iza fanjanantena iny? Fanatanjahantena. Hay fanatanjahantena azafady, tsy rehako tsara le izy ka. Dia mandehandeha eo aho, mandehandeha eo dia ohatr'izay dia mankao amin'ny labo. Ah, ao amin'ny rabofy? Amin'ny labo. Ao amin'ny labo, ay, ao amin'ny labo. Zany. Zavikina, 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 zavikina. Olona professeur, ino zao zany ataonao zany zao? Iza moa? Iza moa? Manina? Iza moa ianao? Ay, Marcel. Marcel, Marcel, Marcel. Za, za. Zavikina, zavikina. Tsibikina! Tsibikina! Ianao ohatran'ny ohatran'ny sahona mihitsy ianao. Sa maninona? Ohatran'ny sahona. Sahona. Za ohatran'ny sahona? Sao dia mba lasa lavitra loatra izany zavatra teneninao izany professeur. Inona zao zany? Inona? Maninona? Aza azafady professeur, tena tsisy zavatra fantako mihitsy zany teneninao zany. Zany fikarohana ataoko zao. Ah, zany sy niko nisy izy dia sy. Ah, te teny inona aloha zao? Teny gasy? Teny ma teny. Fa maninona aloha zany ataonao hoe mitovy amin'ny sahona tsy azoko. Sahona. Zao lazaiko anao zao. Zao lazaiko anao. Heno tsara an. Tapahana ny tongotry ny sahona. Tapahana. Tapahana ny tongotry ny sahona anankiray. Miteny ny professeur. Tsambikina! Mitsambikina ny sahona. Azonao? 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 Sivy dimy eh? 24 millions 211 mille pour cent. Racine de carré de 8. Tsambikina ny sahona. Tapahana indray ny tongony faharoa. Jerenao izy, teneninao izy. Tsambikina! Tsambikina izy. Zany no fahatsiarovana ny 28. Tapahana indray ny tanan'ny sahona. Telo zay, telo zay an, telo zay. Jerenao izy, teneninao izy. Tsambikina, tsambikina ny sahona. Azoko? Azoko, azoko. Soleil la lune, jour et nuit, 21 plus 8, 24, 32. Matin. Tena sarotra be amiko za fa eny efa tohizo ilay izy tohizo tohizo ilay izy. Tapahana indray ny tanany farany. Tsisy tsony zany na tonga na tanana. Apetraka izy. Apetraka eo izy. Teny ianao. Professeur. Teny. Tsambikina. Tsambikina izy. Tsy mitsambikina izy. Eny ka, logique anie zany e, tsy mitsambikina. Logique. Rehefa ny sahona no tapaka daholo ny tongotra sy ny tanany, lasa marenina izy. Lasa marenina izy. Tsambikina! Tsy mitsambikina izy, marenina. Papote à mini prix avec tes potes et ta famille. Avec Mouratim, toute la journée, tu as 60 minutes et ou 60 SMS et ou 60 mégas pour 1000 arrière vers tes trois numéros Friends and Family. Tape le dièse 322 étoile 26 dièse. Ya! Izay indray aloha ny masaka afaka natolotra tamin'ity alatsinainy ity. Efa mitsahatrahatra ny orana ao a, andeha hody aho fa na dia izany na tsy izany ara, inona moa ny afaka lazaiko anareo a, dia mirary aho faran'ny herina- faran'ny andro, herinandro mahafinaritra hieren-doza amin'ny loza maro samihafa, indrindra indrindra ny asan'ny devoly, dia tsy eo koa izany ny herin-doza amin'ny aretina. Mba ho lavitr'izany aretina izany aho, ho afaka amin'iny orana iny daholo ary ny zavatra mety ma. Mananonanona antsika rehetra rehetra ao amin'ny tratra indrindra indrindra ao anatin'ny orona any amin'ny tenda any izay maseposepotra sy maha tsy en forme tsara antsika miampy ny hafanana satria efa mahatratra any amin'ny 30 mahery degré any ny fiainana eto a, tsembotsemboka mahavariana, za manokana moa zany misolo akanjo intelo ao anatin'ny iray andro fa tsy maninona izany fa mahafinaritra foana satria mivoakavoaka amin'iny daholo aloha ny aretina rehetrarehetra. Dia izay no mahasakafaka natolotritsika, aza adinoina mihitsy, aza adinoina ny alatsinainy hatramin'ny asabotsy, manome fotoana foana eo amin'ny amin'ny fito ora eo indraindray ilay izy arakaraky ny valin'ilay le demande, misy demande mantsy ilay izy dia mamaly ry zareo no andehanana mety amin'ny fito latsaka, mety amin'ny fito mahery kely fa eo amin'ny amin'ny fito eo foana no fotoanantsika manomboka alatsinainy hatramin'ny asabotsy. Rehefa alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma dia sketch anankiray no alefa, rehefa sabotsy kosa dia anankiefatra izay fidinareo no averina indray dia eto zay mbola miteny anareo foana hoe mbola mandray namana foana zay a, manaova j'aime dia mi-s'abonner fa miaraka aminay a, raisinay an-tanan-droa ianareo. Finaritra tompoko lahy, finaritra tompoko vavy a, mahafinaritra ny miaraka.